Ny voninahitro tsy homeko ny hafa. Quatre mars, quatre mars, fety be any Yahoshua! Tonga ny fotoana hankalazantsika ny niverenan'ny anarana mitondra famonjena! Yahweh sy Yahoshua! Izay toriana ambasadaoron'i Yahoshua, Zadiaha Elia! Ny tena goavambe no sady tena mahafaly dia ho avy eo mihitsy Yahoshua ilay niteny taminao hoe aza manota intsony, aza manota intsony. Izay no ahafantaranao an'i Yahoshua ilay tena marina. Ka tsisy nilaza izany afa-tsy Yahoshua izay nitorian'ny ambasadaoron'i Yahoshua Ziadia Elia irery ihany. Ny fahefatry ny volana marsa ho avy izao ary tena fety be manetriketrika. Ety amin'ny foiben'ny fanjakana Eosoa, Ambohidrapeto, Antananarivo, Madagasikara! Ka ianao olombelona io, tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao. Yahweh sy Yahoshua! Za efa pare fa eo no nondrasana e Efa milamina jiaby nenah ny fanomanana e Kalamadamana ramose tsy manavaka fa tonga de mandeha Ny fifaliana de be dia be ato gratuit ny entrée he. Koa tongava daholo ary hiara-hifety amin'ny fahefatry ny volana martsa ho avy izao! Aza adino an!